أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلندنت نما ناتن أرابا وتكريتا بنارغت ستابكا أن يزو فندارنا فبتسيبنا ما كسكن فينا إسلام إزو رلاسنا بابنا تنفينا إسلام tamin'ny fandaharana izay niresadresantsika mahakasika ireo fitsapana izay tonga sy alefa ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny mpino tsirairay, amin'ny olombelona tsirairay, amin'ny olona izay miaina ety ambony tany tsirairay, dia marobe ireo olona izay niantso ary nanontany hoe inona ary no fanafody entinay miaina ety ambony tany manoloana an'izany fitsapana maro isan-karazany, isan-tsokady izay mianjady andavanandro, andro aman'alina amin'ireo mpino islamo sy olona izay miaina ety ambony tany. Valiny dia tsotra satria Allah subhanahu wa ta'ala dia miantso antsika mpino islamo ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim ka niteny izy manao hoe ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as-sabirin. Ho ianareo mpino, miantehera ianareo amin'ny alalan'ny fiaretana sy ny fanaovana sola satria tompo Allah subhanahu wa ta'ala miaraka lalandava ary tsy mamela any olona izay manampaharetana sy izay olona mifikitra amin'ny sola izay ataony andavanandro. Zany no solution na vahaolana amin'ireo karazany fitsapana mandalo eo anatrehany olombelona anankiray. Satria ny fitsapana araka ny voalazantsika dia efa fomba mpiainana nalefa ny Allah subhanahu wa ta'ala eto ambony tany, efa lalana tsy maintsy zorany tsirairay raha mbola velona eto ambony tany ny olona anankiray. Ary Allah mihitsy efa nandefa confirmation ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim dia niteny izy manao hoe wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri as-sabirin. Jereo reto karazany mpitsapana zay teneny Allah, tsy maintsy tsapainay izy ireo amin'ny alalan'ny tebiteby, zany anisan'ny fitsapana mavesatra indrindra eo anatrehany olombelona anankiray, tsy mahazo fitoniana, tsy mahazo filaminan-tsaina, tsy mahazo filaminana amin'ny fiainana andavanandro. Zany fitsapana lehibe indrindra. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi, amin'ny alalan'ny tebiteby, wal-ju' amin'ny alalan'ny hanoanana, zany tsy mahita sakafo hohaniny andavanandro ny olona anankiray ka nona lava izany olona izany. Na tsy zany ihany koa fa mety hoe tanàna anankiray mihitsy dia notsapainy Allah, notazominy orana ka tsy namokatra intsony zany ka lasa hanoanana no iainan'ireo olona eo amin'ny tanàna anankiray izany. Wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati, ary mbola notsapainy Allah ihany koa tsika amin'ny alana ny hoe fahaverezan'ny karena na faharavan-karena izay eo ampelantananao. Tadiditsika angambany tantarany mpaminany Ayuba alayhi salam, zay nanana tanimboly, zay nanana tanimbary, zay nanana biby fiompy maro isan-karazany, nananjanaka sy ny tariny, nefa zany tao anatin'ny 2 minitra monja dia noesoriny Allah teo amin'izany Ayuba alayhi salam mba hitsapany ohatriny ahoana ny sabr na fiaretana izay nanana zany mpaminany Ayuba alayhi salam. Wal anfus, ary ny fisarana amin'ny maha-olombelona. Ny fisarana amin'ny maha-olombelona dia ny fahafatesana ny olona akaiky anao, mety ho rainao, mety ho vadinao, mety ho zanakao, mety ho namanao akaiky maty tamin'izany fotoana zany. Zany dia efa fitsapana avokoa alefany Allah, ary efa niteny Allah tsy maintsy ho alefa amin'ny tsirairay ireo fitsapana maromaro izay voatanisa ireo. Iza tamintsika tsy mbola very olona akaiky azy, namanao akaiky very, ny ray aman-dreninao mety ho maty, ny zanakao mety ho maty. Zany rehetra zany dia fitsapana efa notanisainy Allah subhanahu wa ta'ala fa hoe tsy maintsy mandalo amin'ny zanak'olombelona anankiray. Saingy izy dia niteny manao wa bashiri as-sabirin, ary omeo vaovao mahafaly avy amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ny olona izay manampaharetana
amin'ireo karazan'ny mpitsapana maro izay tonga eo aminy. Alladhina idha asabatuhum, ny olona manam-paharetana rehefa tonga amin'ny fahoriana ny fahavoazana qalu, miteny izy ireo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, zay dia any Allah ary any amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala no tsy maintsy iverenanay. Avy any amin'ny Allah tsika ny aina teto ambony tany ary tsy maintsy verina ihany koa any amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Zany rehetrarehetra zany dia ilaina fiaretana raha ohatra ka sendra tratran'izany fitsapana zany. Ary mbola averiko eto fa tsy misy olona tsy mandalo an'izany fitsapana izany eto ambony tany. Ndray andro dia mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nandalo tamin'ny toerana anankiray izay manamorona na manakaiky an'izany fasana izany. Rehefa nandalo teo mpaminany sallallahu alayhi wa sallam dia nahita vehivavy anankiray izay migogogogo mitomany eo anilan'ny fasany ny zanany izay maty voatsela. Dia nandalo mpaminany nahita an'izany vehivavy mitomany noho ny fahalasany zany zanany zany, dia niteny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao hoe ittaqillaha wasbiri, matahorany Allah subhanahu wa ta'ala ianao ry vehivavy ary manana faharetana amin'ny fitsapana izay narefany Allah subhanahu wa ta'ala. Dia iny vehivavy iny tsy nierika, tsy nijery akory izy ny olona miteny azy, fa tonga dia namaly izy manao hoe tsy aminao ny fahavoazana ka mahay mampionina ianao. Rehefa nahenao zay ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam dia nizotra moramora izy nandeha tany an-tranony. Dia ny olona teo akaiky natsikaritra fa hoe ity vehivavy ity tsy nahalala hoe mpaminany anie nanome an'izany hevitra sy teny mahafinaritra ho azy zany hoe manana faharetana zany. Dia niteny tamin'ny vehivavy iny tsy fantatrao ve fa mpaminany anie nandalo sy niteny teo e. Dia taitra iny vehivavy iny tamin'izay fotoan'izay ka niazakazaka izy nandeha tany an-tranony mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, niala tsiny tamin'ny valiteny izay nataony any mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Dia teneny ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'izay fotoan'izay manao hoe innama sabra inda sadmatil ula, ny fiaretana dia amin'ilay fahavoazana voalohany izay mandalo eo amin'izany fiainanao izany. Inona tiany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam teneny? Ny fitsapana izay mandalo eo aminao na ny fahavoazana voalohany izay mandalo eo aminao, eo mihitsy no tokony hanananao faharetana. Satria nahoana? Satria raha nahavita niaritra anao tamin'iny fiaretana voalohany izay mamaivay mangirifiry teo amin'ny fiainanao zay, dia mino za fa ny mandalo rehetra mety ho vitanao any aorinany. Fa raha ohatra ka tamin'ny voalohany efa mivadibadika anao, efa namoaka teny izay tsy voahevitra, efa namoaka teny hoe Andriamanitra mihitsy angamba tsy mijery amin'izao karazam-pitsapana mahazo zao, dia mino zao fa zay andalo eo rehetrarehetra dia ho taraiky ianao, ho tavela ianao ary tsy vita hiaritra manoloana ny fitsapana amma. Nefa ny fitsapana dia tsy maintsy miverimberina ihany amin'ny fiainana eto andavanandro. Tamin'ny vanim-potoana mpaminany sallallahu alayhi wa sallam rehefa niantso an'ireo mpino islamo izy, dia maro tamin'izy ireo ny nanaraka ary maro ihany koa nitsangana ho fahavalo. Fa ireo izay nitsangana fahavalo toy ny Abu Sufyan tamin'izany fotoana izany, Abu Jahl, Abu Lahab tamin'izany fotoana izany, dia niezaka izy ireo izay nampijaly an'ireo mpino islamo izay tonga nanaraka ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny karazam-pijaliana maro samihafa. I Bilal ibn Rabah izay nino an'izany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam dia nampijaliana satria andevy izy, dia nampijaliana tamin'ny fasika mamay, nametrahana vato lehibe teo ambony tratrany, nefa tsy miverin-dalana izy fa nanam-paharetana ka niteny izy anao hoe ahadun ahad, ilay tokana tsy manam-paharoa dia tompo Allah subhanahu wa ta'ala no tompoko ary izy no tompoko eto ambony tany ary izy ihany koa no iverenako amin'ny fiainana any ankoatra. Zany rehetra zany dia fiaretana nataony mpiaradiany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Misy fianakaviana anankiray antsoina hoe Ali Yasir. Io Ali Yasir io dia ny vadin'izany Yasir zany antsoina hoe Sumayya, dia nampijaliny Abu Jahl sy Abu Sufyan hany ka maty izy tamin'ny farany, satria ny fampitsoritan'izy ireo dia niala ny tanan'ilany havana, niala ny havia ary nitsondromina antsy zany vehivavy zany ka nahafaty azy. Fa noho ny fiaretana teo aminy dia tsy nahita na ihany koa nahavita niaritra
an'izany fampijaliana maro zany. Rehefa nandalo mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nahita io fianakavian'ny Ali Yasir io tao anatin'ny fampijaliana dia niteny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao hoe sabran ya Ali Yasir fa inna maw'indakumul janna. Manana faharetanareo fianakavian'ny Yasir fa ny voninahitra sy ny fotoana ifanomezantsika ny rendez-vous-ntsika dia any amin'ny paradisa. Izany hoe mazava araka ny teny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam fa zay manam-paharetana amin'ny fitsapana maro zay mandalo eto ambony tany dia nomeny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam rendez-vous na fotoana ifanomezan'izy ireo any amin'ny paradisa. Ary tsy paradisa n'importe quel paradisa fa paradisa avo indrindra al-firdaus al-a'la, le paradisa antsoina hoe al-firdaus, le avo indrindra ilay farany ambony amin'ny paradisa any amin'ny any an-danitra. Zay no fampanantenana nomeny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Ka ho antsika zay nanontany hoe inona ary no entinay miatrika an'izany fitsapana zany dia ny fiaretana sy ny patience no tokony entinao miatrika an'izany fitsapana izany satria ninninna ny zavatra zay mandalo eo amin'ny fiainanao dia tsy haharitra izany, na dia mandalo aza mambonana izany, na dia mandalo amantoana izany fa kosa tsy hijanona mandrakizay eo amin'ny fiainanao. Mety tsy zarizary kely ny fiainanao fa tsy hijanona mandrakizay ny zany fotoana izany fiainanao izany dia manana faharetananao fa ho avy izany rehetrarehetra zany. Ary tadidintsika angamba le tentsika hoe ireo mpaminany indrindrany no tena ho tsapainy Allah subhanahu wa ta'ala, nefa izy ireo no solontenany Allah karazany hoe iraka nalefany Allah tety ambony tany hampita ny afatra ny Allah subhanahu wa ta'ala, nefa izy ireny no nataony modely ho fakantahaka amin'ny fandefasana fitsapana sy fiaretana zay niainan'izy ireo teto ambony tany. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam rehefa niantso izy dia nampijaliana ireo vahoakany. Hanika ndray andro izy niala tamin'ny tanàna Makka, nandeha nizotra kely tany amin'ny tanàna antsoina hoe Taif, eo amin'ny 100 kilometatra miala ny Makka zany tanàna izany. Rehefa tonga tao izy niantso ny olona dia inona ny valikafatra zay nataony olona reny? Torabato, teny marary, fandroana no nataon'izy ireo ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Hanika ny lohan'ny mpaminany dia feno raha-dratra ary raha nikorina tamin'izany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izany. Fa rehefa tonga izy nahaka toerana anankiray, rehefa teo amin'izany toerana anankiray izany izy dia tonga teo aminy ireo anjely miandraikitra ny tendrombohitra satria ny tanàna Taif izay nandehanana dia eo anenanely ny tendrombohitra anankiray. Dia niteny ireo anjely manao hoe omeo alalina zay ry mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, ho akarapokay ity tendrombohitra anankiroa ity dia ho faty avokoa ny vahoakan'ny Taif izay nampijaly anao. Saingy mpaminany sallallahu alayhi wa sallam teny la tsy izay no nandefasana anahy, nalefa aza ozy izy mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nalefa ho famindrampony izao tontolo izao. Ary mbola niteny izy tamin'izay fotoana zay aoriana nyreny anjely reny lasa dia nanangatanana izy tamin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, nangataka doa tamin'ny Allah subhanahu wa ta'ala dia niteny izy Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Tompo Allahu mamela ny vahoaka ianao fa izy ireo dia tsy mahalala ny fahasoavana, ny fahitsina, ny hazavana zay hoentiko avy aminao ho any amin'izy ireo. Tsy fantatra izy ireo izany rehetra zany fa indray andro any dia mbola ho fantatra izy ireo vokatra ny fiaretana zay nataony mpaminany sallallahu alayhi wa sallam taty aoriana dia lasa i Taif le tanàna Torabato azy no tena tanàna nankaty azy sy niaritra ary nampanjaka an'izany finoana Islamo izany. Tahaka zany ihany koa mpaminany Yakoba alayhi salam zay fantantsika fa notsapainy Allah subhanahu wa ta'ala tamin'ny fitsapana mahery vaika, tsy fahitana ny zanany izay tiany indrindra Yusuf alayhi salam, nandritra ny 70 taona mahery tsy fantany hoe velona sa maty, aiza ny toerana misy azy tsy fantany mihitsy. Izany alahelo lehibe izany ranomaso isan'andro zay niainany mpaminany Yakoba alayhi salam ka nandeha nahatonga ny masony ho jamba tsy nahiratra intsony fa lasa fotsy avokoa ny mainty teo amin'ny masony ka lasa izy tamin'izay fotoana zay. Farany dia nitalao tamin'ny Allah subhanahu wa ta'ala ka niteny izy manao hoe innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lam min Allahi ma la ta'lamun. Zao izy tsy misy zavatra zay azoko atao
afa-tsy mitalao ary mametraka ny alaheloko sy ny fitalaovako aminao ry tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Rehefa nataony zany doa zany dia afaka fotoana fohitaorinan'izany dia nahazo vaovao fa mahafaly izy fa ilay zanany narina namidy natao handevo tamin'izany fotoana zany dia lasa Aziz Misr, zany hoe lasa ilay governorany Egypta toerana ambony ary izy maka ny fepetra rehetra tompoteny farany tao Egypta ilay olona tsy hitany nandritra ny 70 taona. Zay dia vokatra ny fiaretana zay nataony mpaminany Yakobo dia nomena an'izany voninahitra zany, nantsona izy tonga tao Egypta ary nomeny voninahitra tao Egypta, vokatra ny fitokisana ny Allah subhanahu wa ta'ala sy ny fiaretana maro izay entiny izany mpaminany Yakoba izany. Raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam, tadidio fa ny fiaretana dia anisan'ny zava-dehibe ary io ny fitaovana lehibe entinao miaina eto ambony tany. Ho an'olona zay tsy manam-paharetana dia tsy misy ilaivana azy eto ambony tany, satria amin'ny alalan'ny fiaretana no hitsapan'ny olona ny endurance-nao, ny mahanao anao. Raha tsy manam-paharetana anao dia tsy havitanao zavatra eto ambony tany. Raha tsy manam-paharetana anao dia tsy havita hitaiza zaza na hanabe zaza anankiray, satria zaza mandeha antonany maro vo lehibe. Raha tsy manam-paharetana dia tsy havita amboly zavatra, satria ny fambolena dia mila fikarakarana sy fiaretana maro samihafa. Raha tsy manana an'izany fiaretana zany dia tsy afaka nitsy ny vahoaka anankiray, satria ny fanitsina ny vahoaka anankiray dia mila an'izany patience na ny fiaretana izany. Raha ohatra ka tsy manana fiaretana dia tsy afaka hitondra vahoaka anankiray, tsy afaka atao filoha na ihany koa mpitarika anankiray. Fa ny fiaretana no arma na fitaovana lehibe entinao miampy an'ireo namana akaiky anao amin'izay fotoana zay. Hoy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu miteny izy mahakasika an'izany fiaretana zany manao hoe ala inna sabr min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Moa ve tsy fantatrareo izy fa ny fiaretana dia anisan'ny finoana ani Allah subhanahu wa ta'ala, ary tsy vita amin'ny finoana ihany fa raha piarina izy amin'ny vatan'olombelona dia tahaka ny loha no misy an'izany fiaretana izany. Fa in qutiya ar-ra's ba'da al-jasad, fa raha ohatra ka tapaka ny loha anankiray dia tsy misy ilaivana an'izany vatana izany intsony, satria maty avy hatrany izany vatana izany. Tahaka an'izany ihany koa ny olombelona, raha ohatra ka ianao tsy manam-paharetana dia tsy misy dikany ny fiainanao eto ambany tany. Ary mbola niteny Ali ibn Abi Talib manao hoe la imana liman la sabara la, tsy manam-pinoana ny olona zay tsy manam-paharetana, satria tsy mino ny Allah fa ho avy ny fandreseny, tsy mino ny Allah fa mbola esorina eo aminy izany karazana fitsapana lehibe mandalo eo amin'ny fiainany izany. Allah subhanahu wa ta'ala dia miteny ao anatin'ny Qur'an karim, nametra-panontaniana izy manao hoe am hasibtum an tadkhulu al-jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Moa ve mieritreritra ianareo hiditra ao anatin'ny paradisany Allah subhanahu wa ta'ala nefa tsy mbola nitsapainy Allah ary tsy mbola fantany Allah iza taminareo ny olona zay niezaka mafy ary ny olona zay manam-paharetana. Midika zany ny fitsapana zay nalefany Allah subhanahu wa ta'ala dia mbola ahafantarany ihany iza ny olona niezaka ary iza ny olona nanam-paharetana, satria ny fiezana dia mila faharetana ary tsy possible mihitsy anao ho tafiezaka raha tsy manam-paharetana eo amin'ny fiainanao andavanandro. Ary mbola niteneny Allah amin'ny andiny masina hafa manao hoe liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, mba hanavany Allah subhanahu wa ta'ala ny olona mendrika aminareo sy ny olona ratsy ane ny fitsapana rehetra zay nalefan'ireo e. Raha ny olona tsara ianao dia manam-paharetana, mino ny Allah apetranao eo am-pelantanany izany rehetra izany. Fa raha ohatra ka olona ratsy ianao dia amoaka teny tsy voahevitra, amoaka teny izay tsy faseho masoandro ary mety hanompa sy ianao tsinitsinina ny voninahitry Allah mihitsy ianao amin'izay fotoana izay. Ary tadiro alasana vavy anatin'ny finoana Islam entintsika mamarina an'ity fandarina ity dia teny ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala valsoa ho atin'ireo olona manam-paharetana dia matetika verimberiny Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim manao hoe inna Allaha ma'a sabirin,
tena marina fa tompo Allah subhanahu wa ta'ala dia miaraka lalandava, miaraka mandrakariva amin'ireo olona zay manampaharetana amin'ny fiainana eto ambony tany, manoloana anireo fitsapana zay mandalo eo aminy. Ka ho antsika rehetra, nataony Allah subhanahu wa ta'ala fitsapana mba hitsapany ny fiaretanao. Nataony Allah subhanahu wa ta'ala fitsapana mba hahaizany mino sy mankasitraka azy venao. Nataony Allah fitsapana anavahana ny olona mendrika sy ny olona ratsy, ny tena pino ny mpiatsara velatsy, ny olona marina sy ny olona mpandainga amin'ny fiainana eto ambony tany. Zay ngamba no fandarantsika tamin'ity androany ity, isorako nanaraka an'izany hatranam-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao. Ny tenako dia mametraka mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.